Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Ny fampalalam-baovao ho arahinao miaraka amin'ny Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Maro ny amena fa mazava ny filamatry ny filohan'ny Repoblika Rajoelina Andry maika ny fampandrosoana ny Madagasikara ialana amin'izao fahantrana mianjady amin'ny Malagasy zao. Manerana n'Antananarivo ny fahatapahan-jiro izay maharitra ora maro tato anatin'ny herinandro mahery zao tsy mifanaraka amin'ny filazana ataony eo anivon'ny Jirama ny faharetan'ny fahatapahan-jiro iainany isan'ny tokantrano. Ho fiarah-mientana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana iadina ny fiovaovan'ny toetry ny andro nanatanteraka fambolekazy tao amin'ny komuna Manandrina ny antoko Malagasy miara-miainga. Tsy misy mahasamihafa ny diplôma azo eny Ankatso sy ny oniversite ny Soavinandrina nanamafy izany ho marina ny minisitra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa nandritra ny fivoahana voalohany no tanterahiny. Eo amin'ny maresaka iraisan'ny pirenena ny Nigeria na hemotra ho amin'ny sabotsy fahatelo amby 20 febroary zao ny fifidianana filohan'ny pirenena ny antoerana olana ara-pitaovana no ambarany senia ny antoerana ho antony fanemorana. Sabotsy fa 9 volana febroary taona 2024 ampifaliana trano tombokilasy tombokivavy ny tsidia ny sampana fampalambavao ny fahita lavitra Kolo TV ny tokantranao amin'izao alina izao manasanao amin'ny mpanajana ihany koa anaraka ny antsipiriam-bavao hatramin'ny farany fa hoentina nokafana ny fampalambavao amin'ny ity alina ity maro ny amena fa mazava ny filamatry ny filohan'ny Repoblika Rajoelina Andry maika ny fampandrosoana amin'ny Madagasikara ialana amin'izao fahantrana mianjady amin'ny Malagasy zao. Makasika lafinjavatra samihafa izany filamatra izany ary efa nampafantariny mialoha tamin'ny vinany anantanteraka izany midika mazava izany fa maika ny asa matoa an-datsoratra Andry Rarson. Maika ny asa tsy ny andriela fa avy hatrany dia roso. Ohatra azo raisina amin'izany ny asa fanamboaran-dalana eto Antananarivo renivohitra nandraisan'ny ministeran'ny fanajariana ny tany sy ny toeram-ponenana ary ny asa vaventy ialana amin'ny fitohanany fifamoivoizana vokatry ny ara-tsin-dalana. Asa tsy nisy kalitao no nataony teo aloha, tampitampina maimaika fantatry ny maro amin'ilay hoe tip-top. Lalana mahataty orana, manana ny kalitao mifandraika amin'izany no takiana amin'izao vanim-potoana izao. Fototry ny tsy fampandrosoana koa ny tsy fisian'ny fandriampahalemana, na izany an-tanan-dehibe na ambanivohitra. Tsy mitsitsitsitsy ain'olona intsony ny jiolahy, efa nisy ny fandraisana fepetra entitra. Ohatra amin'izany, ny nanesorana ny tompona andraikitry ny zandary tsy mahitsy, satria maro ny fitarainan'ny mponina teny antoerana, anatra ho an'ny tompona andraikitra rehetra izany. Ny sesesy ny fisamborana ireo no heverina sy voaroiroy amin'ny fanaovana kolokolo sy ny trafikana andramena sy osoka amin'ny doany. Fepetra noraisana izany ho fanehoana fa tsy misy intsony izany tsy maty manota izany manomboka izao. Etsy andanin'izany rehetra izany, manomboka ny asa tena fampandrosoana voarakitra ao anatin'ny vinany filohan'ny Repoblika. Ohatra amin'izany ny fanombohana ny tanàna Tanamasoandro eny Ambohitrimanjaka sy Ambohidrapeto ary Ambohidratrimo. Aorina eny amin'ny firaisan'ny vato ny trano avo ho an'ny maro anisa na ny bulletin mora. Efa hita ihany koa ny velaran-tany iray hekitara Ambolembary. Anafatra solika mivantana ny Jirama ampihenana ny saran'ny herinaratra vokariny ity orinasa ity. Maika avokoa ireo asa ireo satria maika ahita fampandrosoana tena izy sy maharitra ny vahoaka malagasy. Vaovao sosialy manerana n'Antananarivo ny fahatapahan-jiro izay maharitra ora maro tato anatin'ny herinandro mahery zao tsy mampifanaraka amin'ny filazana ataony eo anivon'ny Jirama ny faharetan'ny fahatapahan-jiro iainany isan'ny tokantrano fanadihadiana tanteriny Albertaire mialy arivo. Miaina ao anaty azina ny vahoaka n'Antananarivo tato ato vokatry ny fahatapahan-jiro ny sesesy izay saika mifandimby amin'ny toerana maro. Fahatapahan-jiro izay maharitra ora 4 amin'izao fotoana izao. Ora 2 nefa ny faharetan'ny fimpitona nampafantarany Jirama Foibe tao amin'ny tranokala sy ny tambazotra sosialy. Manantombo ora 2 amin'ny zava-misy ainan'ny mponina araka izany ny ambarany Jirama
Manainy ampirongatra ny tsy fandriam-pahalemana indray ireo mponina. Misedra olana ihany koa vokatrizay ireo orinasa. Tsy lazainy intsony ny fahasamban'ny fitaovana maro samihafa. Tato ato ohatran'ny manao maty kely dia velona dia maty kely dia velona dia ohatran'ny hoe manorosory mihitsy na mijery film ianao na inona ianao dia tapatapaka foana. Tato ato izy nanao mihitsy le tapatapaka fatapahan-jiro na fatapahan-drano koa nge. Asa izay mahatonga ilay fatapahana na be loatra le mampiasa jiro sa misy koa hoe mangalatra jiro fa tsy hitan'ny zareo e. Be be mangalatra jiro fa tsy hitan'ny zareo dia tsy mangalatra ny vomafy. Na san'andro tapaka misy 10 minitra dia afaka adiny roa vao very. San'andro mivetraiky any aloha dia ianao tele mijery vaovao ianao tapaka jiro maty sorena ianao efa sorena any be da be mbiky. Zay moa olona tsy mivarotra fa olona tonga ihany. Mahasorena be dia fatapahan-jiro matetika zany. Mahasorena para mahasorena. Hoe tapatapaka foana zany izy. Tsy na rehefa fahavetsana fa avy hatrany zany izy dia tapaka dia tsy klasé zavatra mity atao an-tsena. Satria mpivarotra moa. Tsy moana aloha dia tokony hoe any amaso voatsy manitsy zany no tonga. Sa ampiana amin'ny vidin-jiro miakatra zany izy tapaka. Lavalava regny mihitsy izy io tato ato amin'ny androandro era tamin'ny fahatranay Manoloan'izany, fanontaniana maro no napetraka ny tsain'ny mpanara-baovao. Isan'izany hoe mankaiza raha ataon'ny JIRAMA inona ny vola amina miliara harotsaky ny fanjakana ampiodinana sy hanatsarana ny totra omeny ity orinasa ity ny mpanjifa. Ny zava-misy arahany rehetra mahita, miaina anaty aizina ny ankamaroan'ny vahoaka malagasy, tsy voafeny delestazy. Nahoana ny rehefa misy iraky ny FMI mandalo eto Madagasikara dia miverina foana ilay fatapahan-jiro. Mila volatrany eo amasony ireo mpamatsy vola ve ny JIRAMA. Ireo ny fanontaniana apetraka ny mpanara-baovao. Hatramin'izao, tsy nahazoana valy mazava ny tompony andraikitry ny JIRAMA raha nanontaniany ny mpanao gazety ny amin'ny antony mahatonga izao fatapahan-jiro lavareny zao. Vaovao ny fampianarana, tsy misy mahasamihafa ny diplôma azo eny Ankatso sy ny université eny Soavinandriana. Nanamafy izany omaly minisitra ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa nandritra ny fivoahana voalohany no tantiray Michel Aranarjom. Tsy ny ao amin'ny Université Ankatso irery ihany no mamoaka diplôma ankatoavy ny fanjakana. Isan'ny mamoaka mitovy lenta amin'izany ihany koa ny Université any Soavinandriana na ny Institut d'enseignement supérieur de Soavinandriana ITAS izay miankina amin'ny fanjakana. Raha ny fanazavan'ny minisitra tompon'andraikitra tsy tokony hanana aiai ireo mpianatra sy ny ray aman-dreny amin'izany. Eto moa zany dia azontsika lazaina tsotra hoe tafiditra ao anatin'ilay fampianarana ambony de proximité na fahana politika napetraka zany hoe manantona ny aty fotony zany ny fampianarana ambony. Ary ao anatin'izay zany dia tsara ny andritana hoe misy ny mpianatra aty, misy ny mpampianatra ary tena azoko lazaina hoe tsy ampisalasalana fa ny fampianarana atao eto amin'ny reto toerana tahaka ny Soavinandriana reto zany dia mitovy lanja tsisy valaka amin'ny fampianarana atao rehetra manerana amin'ny Madagasikara. Ary ao anatin'izay zany mpampianatra rehetra ety amin'ny ambaratonga ambony dia samy mametraka ny ezaka ahafahana manana zany ny ataoko hoe fanofanana feno ho an'ny mpianatra tsirairay. Ho an'ity eto Soavinandriana ity isany nomena vahana amin'ireo lalam-piofanana ny famalina ny filan'ny faritra ITAS tahaka ireo université rehetra any amin'ny faritra. Anisan'izany ohatra ny transformation agroalimentaire na ny fanodinana zany ireo vokatra ara-tsakafo satria apefy apary ty faritra ITAS ty dia tena faritra volkanika ary mamokatra dia mamokatra tokoa amin'ny resaka zay hoe fambolena zay. Anisan'izany ihany koa ny resaka angovo azavozina amin'ity koa misy ny hafanana amin'ity faritra Bongolava aty dia ao zany energie angovo azo avy amin'ny hery masoandra, io ihany koa ny angozo avy amin'ny rianaratra. Eo amin'ny 700 eo amin'izao fotoana izao ny mpianatra eto amin'ny ESSI izay mitsinjara amin'ireo lalam-pianarana zotram-pianarana eo amin'ny 6 ihany izy teo. Omaly nanatanteraka ny fidinina ifotony voaloha amin'ny taorian'ny fanendrena azy ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa
fidinina izay natao teto amin'ny faritra Itasy, teto anivon'ny université EESSI eto Soavinandriana. Tanizany indrindra tafitra tanteraka amin'ny fampiarana ny rafitra LMD nanolotra solosaina sy imprimante ho azy ireo ny minisitra tompony andraikitra. Fa ho fiarah-mientana amin'ny fiarovana ny tontolo iainana hiadina amin'ny fiovaovan'ny toetry ny andro nanatanteraka fambolen-kazo tao amin'ny komuna Manandriana androany ny antoko malagasy miara-miainga voasolo tena tamin'ity fotoan'ity ihany koa ireo mpikambana eo anivon'ny antoko manerana nosy nitatitra ny fanadiadiana onona saina. Raha 730 sy 1,4 hektara no velaran'ala voajanahary teto Madagasikara ny taona 2024, nidiny io tarehimarika ka ny hena ho 704 sy 7,7 hektara ny taona 2024. Izany hoe 4 sy 3 hektara ny ala ringana manerana nosy isan-taona raha ny antontanisa azo teo anivon'ny ministera ny tontolo iainana. Tsy mitsaha-miaina io tarehimarika raha ny fanadihadiana natao hatrany. Io no isan'ny antony iray nirotsahan'ny antoko malagasy miara-miainga amin'ny fambolen-kazo izay efa fanao ny antoko isan-taona tato anatin'ny 5 taona. Misy antony manokana no nifidianana ny komuna Manandriana Avaradrano anatanterahana ny fambolen-kazo tamin'ity taona ity raha ny fanazavan'ny sekretera jeneraly ny antoko. Ny antony dia teto dia nisy mera zay lany mbahoaka tamin'ny anaran'ny antoko malagasy miara-miainga efa nodimandry izy taona 2 taona lasa zay 3 taona lasa zay dia zay no nanamariana hoe aleo satria izy nanomeny tany tamin'izany fotoana zany hoe aleo raha misy tsangabato ataon'ny antoko mba ho fahatsiarovana azy ety amin'ny tanànana zay matesany. Koa androany dia hazo fihinam-boa sy hazo sapin no natao misa eo amin'ny 710 eo no nivolena tamin'io marain'io ary ny membre ny antoko avy any amin'ny rehetra tany eran'ny Madagasikara any amin'ny faritra rehetra tany dia tonga teto na avaratra na andrefana na antsinanana na antsimo tonga teto nisa teo amin'ny 250 teo ny mpikambana tonga nanatanteraka an'izany fambolen-kazo zany. Ny mpikambana eo anivon'ny antoko sy ireo vahoaka eny fotony no miandraikitra ny fanaraha-maso sy ny fikarakarana ireo zanakazo miisa 402 novolena raha ny fanazavana hatrany. Tonga nanefa ny adidy no an'ny tanindrazana amin'izay fambolen-kazo izay ny filoha nasionaly ny antoko malagasy miara-miainga Ajo Andriany Anarivelo. Tonga teto amin'ny komuna Manandriana ihany koa ny ministry ny fampianarana ambony sy ny fikarohana ara-tsiansa sy ny ministry ny fanabeazam-pirenena, ny fampianarana teknika sy arakasa nanome voninahitra sy nanatanteraka ny fambolen-kazo. Voasolo tena tamin'ity fotoana ity ihany koa ireo mpikambana eo anivon'ny antoko malagasy miara-miainga manerana ny nosy. Tonga eto moa zany zay amin'izao fambolen-kazo lehibe zay taon'ny malagasy miara-miainga androany izao dia tonga aketo zay avy agnatin'ny faritra Analanjirofo zay silohanay tegna reto tonga mandray anjara mavitrika amin'ity adidy masina amin'ny tanindrazana izay hitondragna fanamaitsona n'ity gasikara nositsika ity indray ary ny malagasy miara-miainga dia mandray anjara mavitrika amin'ny zany fambolen-kazo amin'ity taona 2019 ity hatramin'ny taloha sy ny mbola ho avy. Zahay amin'ny mazava-dehibe ny natao hoe fambolen-kazo dia tonga zahay hanatanteraka ny adidinay amin'ny maha olom-pirenenanay dia tonga daty zahay zay solotena zahay reto fa marobe zahay no tonga nanatanteraka an'izany adidy fambolen-kazo zany. Ito isan-taona ny fambolen-kazo ho tanterahan'ny antoko malagasy miara-miainga tanjona ny hamerenana ny Madagasikara ho nosy maitso. Fa eo amin'izay vaovao mahakasika ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fambolen-kazo izay hatrany nahita bokany atsapain-tanana teo amin'ny fitrandrahana ny atiala eto Madagasikara ndrafim-pitantanana ny ala sy ny fambolena napetraky ny orinasa fanalamanga. Isan'izany ny fampiasana ny zanakazo ho aingam-pitombo sy ny fampitomboana ny velaran'ny tany no volena. Ireo no nivoatra nandritra ny fanokafana ny taom-pambolen-kazo 2012 sy 2012 fanao ny orinasa fanalamanga isan'ny taona. Ampiatrihana ny filana azo sy arina fandrehatra ato anatin'ny tsena anatiny ao anatin'ny 420 taona manaraka ny velaran'ny tany voavoly. Raha ny nambaran'ny tompony andraikitra ho anivon'ny orinasa fanalamanga
Nahitambokany araka izany ny drafi-pitantanana sy ny fitrandrahana aradrariny ny ala napetraky ny orinasa dray raha ny fanazavana trany. Tamin'ny taona lasa teo zao dia teo amin'ny 700 hektara teo zany no nitrandrahana dia tsika nefa tonga hatrany amin'ny 4,000 hektara any zany ny ala voakarakara. Zay zany mba isian'le faharetana ny fitrandrahana zany sy le hoe satria tsy maintsy tsinjovina ny orinasa dia tsinjovina koa nefa ny famerenana amin'ny laoniny ny atialan'ny fanalamanga sy indrindrandrindra ny aty amin'ny faritra Atsinanana zany. Fa napetrako hatrany hoe ny fitantarana ny orinasa ny amin'ny bonne gouvernance dia hoe tsy maintsy tsinjovina ny tombomatry ny orinasa, tsy maintsy tsinjovina ny firenena, tsy maintsy tsinjovina ny vola miditra amin'ny fanjakana, tsy maintsy tsinjovina ny vahoaka miara-miaina amin'ny tena ao anatin'ny faritra zany. Ankoatra ny fametrahana paikady sy ny fanaraha-maso samihafa, isan'ny nahafahan'ny orinasa fanalamanga mitrandraka maharitra sy aradrariny ny ala ihany koa ny fampiasana ny zanakazo ainga ampitombo. Azadiny fa 700 ny malagasy mbola mampiasa ny arina fandrehitra sy kitay. Zay zavatra fitombo filana zay nefa tsy maintsy jerevantsika satria ny arahantsika nahita tao hoe ny azo novolentsika androany 420 taona vao azo trandrahana. Fa ny azo ainga ampitombo zany dia ao anatin'ny 4 na 5 taona ny trandrahantsika azy dia zany hoe raha ity trandrahantsika ity zany zao 420 taona fa le ainga ampitombo zany efa indimy mitrandraka zany tsika inenina mitrandraka. Zay zany tsy maintsy no jerena na nampidirana zay karazakazo ainga ampitombo zay zay efa nataontsika tao anatin'ny 3 taona ary amin'ny 7 taona ity koa moa tsika zany zao anandrana koa karazakazo hafa koa zany ainga ampitombo. Mifanindran-dalana amin'ny politika amin'ny ministera tompony andraikitra ny fitantanana aradrariny ala ataon'ny orinasa fanalamanga ankoatra ny fampitomboana ny velaran-tany ambolena ho amafisina ny fiarovana ny atiala raha ny fanazavana. Ohatra ny fanaraha-maso sy fiambenan'izy ireo amin'ny famerenana an'ilay tafika amin'ny satroka maitso na ny service civique izay isy avy amin'izy ireo hiditra ao anatin'ny rafitry ny ministera ka natateraka ny asany amin'ny miaramila mpamokarana azy sy miaramila mpampandrosoana ary ametraka ihany koa ny fiarovana sy ny fampandrina fahalemana ny tany mihitsy any anivony ireny faritra rehetra ireny. Tontosa tao amin'ny fokotany Ambobary, Moramanga androany tao am-pambolena 8 sy 20 ho an'ny orinasa fanalamanga. Ankoatra ny famaliana ny filana rakazo, ho fandraisana anjara amin'ny ady amin'ny fiovaovan'ny ny toetry ny andro ny fambolekazo, fotodrafitra samary toy ny sekoly, hopitaly, lalana fahany tantsaha-mamoaka ny vokatra ihany koa ankilany no nataon'ny orinasa fanalamanga ho an'ireo mponina manodidina tafiditra ao anatin'ny fitsipika amin'ny feno tamberin'andraikitra na ny responsabilité sociétale de l'entreprise. Ao anatin'ny famolavolana ny fanitarana ny orinasa fanalamanga ao amin'ny faritra Analamanga Sotomatsiatra ihany koa ankilany ny filakevim-pitantana ny orinasa ny taona 2024 avy izao no iroso amin'ny fambolena ny zanakazo amin'ireo faritra roa ireo ny orinasa fanalamanga. Lafomba hafa tany teraka Kosindray nahatrarana katsatsaka sy tanalahy no kasaina ondrana teratany vahiny any ivelany teny amin'ny serana mpiara-manidina ny vato io arivo io fanomezam-baovao avy amin'ny olon-tsotra no nahazoany izao vokatra izao raha ny fanazavana. Olona saina. Izy io zany efa le fomba fiasa ty mihitsy. Le fomba fiasa ty zany araka le instruction efa alefan'ny ministra hoe mila vigilant be na mailo be amin'izao le famohanan'le vokatry ny ala dia manana karazana aniny zay karazana olona efa pitsikilo araka Antananarivo any amin'ny hôtely, any amin'ny taxi brosy, any amin'ireny mpivarotra rehetrarehetra dia nahazo information zany zay dia efa aty aminay ny anaran'le olona. Le anaran'le olona io zany efa hoe andery zareo androany amin'ny volna iainga amin'ny roa sasany. Dia rehefa miainga amin'ny roa sasany volna dia amin'ny roa sasany dia any ho any amin'ny 12 any izy zany dia efa tokony manomboka ny enregistrement. Dia nendrasana teo zany le anarana efa tonga aty aminay anankiroa anarana sinoa dia efa nendrasana fotsiny zany. Nanomboka ny enregistrement tamin'ny 12 teo dia nandeha dia afaka adiny iray teo na adiny iray mahery efa betsabetsaka ny tafiditra. Dia lasa amin'izay zay nakary amin'ny le mpanao enregistrement reo efa nandalo teto ve reto olona reto dia ozy izy efa nandalo dia alors hoe dia ndora tonga dia hiditra any amin'le salle de contrôle moa na salle de bagage ny filazan'ireo azy any any amin'le salle d'embarquement dia tonga tany zay dia hoe avoay daholo ny entan'reto olona reto dia navoaka le entana satria efa le information moa arak'izay hoe fantatra hoe efa misy ao dia navoaka dia nysavaina tao dia tonga dia tratra tao daholo zany le izy hoe io tokoa fa marina le information. Vaovao ny tsy fandrian'ny mpalemana Kosindray. Mitombo Andramanalina anisan'ireo mpanao asa ratsy eny amin'ny commune ambanivohitra Karobato raha ny fitaraina ny roponina. Olona roa no maty novonoin'ireo mpanao asa ratsy tao anatin'ny ray volana. Ny tsy fisian'ny asa ny fidorohana zava-mahadomelina no isan'ny mampirongatra ny tsy fandrian'ny mpalemana eny amin'ny toerana. Fanampy-panazavana.
zany razana tsy nisy tongotra ny havanana hatreo amin'ny lohalomidina tsisy dia tsisy tanana ntsony koa ny tanany roa samy tsisy hita teo amin'ilay toerana dia ny atsasaky ny tapitongony koa efa tsy teo a dia ny eo amin'ny faritry ny tratra ny miakatra dia tsisy tsony ny tova fa taolatratra zany sisa dia ny taolatenda dia ny taolandohany satria efa tsy hitana ny volondohany na masona n'inona tsisy hamantarana azy dia ny faritry ny taovam-pananana koa ny esorony zareo dia izay ny tsy hafahana ny identifié hoe lehilahy ve izy sa vehivavy a dia ny zavatra moa raha misy ny tranga ohatr'ireny dia nisy eo akaiky ny terrain fanaovam-baolina fanaovana ankizy entraînement eo Belzika Séoul dia lasa teny amin'ilay kriatrala kely izay ilay baolina dia ilay ankizy aka baolina no nahita dia nampandray ny fokotany dia izay moa fomba fiarahana miasa eto ny fokotany mampandray any commune dia izay no ny antsony commissariat Tanjobato sy ny médecin chef ancien CSPD Nakarobato dia rehefa samy tonga teny toerana izay rehetra ireo nanao ny constatation dia tsy maintsy nandray fepetra hoe atsona indray zany ny BC satria zareo moa nomeny ndraikitra raha vao prime ohatran'ireny dia rehefa tonga teny toerana izy ireo nanao ny fanadiadiana sy ny zavatra rehetra tokony ataony dia nanome toromarika anay izy hoe andraikitra reo commune no mandefa ny razana any amin'ny morgue dia efa nalefanay tany amin'ny morgue zany ny razana dia ny BC kosa no manatitra ny antsotataratasy mahakasika azy. Tonga tao anatin'ny fotoana ny dokam-barotra isika amin'izao fotoana ao anatin'ny tabiny ampahany faharoa ny fampahalalam-baovao no ahitana ny sombony ny fanadiadiana nataony olona saina mahakasika ny tontolon'ny alika eto Madagasikara sy ny maresaka iraisan'ny pirenena. Professionnels du bâtiment ou particuliers, pour vos articles de bricolage et de construction, choisissez Batimax. Batimax, la qualité au meilleur prix. Ny Africa Basketball League ho tontosaina eto Antananarivo 15, 16 sy ny 17 febroary 7 sy 4 arivo izao ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Ekipa afrikanina efatra no hifanitsana amin'izany: ny Petro de Luanda avy any Angola, ny BC Mazembe avy any amin'ny République Démocratique ny Congo, ny Smoha avy any Egypte ary ny COSPN avy eto Madagasikara. Tonga va maro ary ny 15, 16 sy ny 17 febroary ao amin'ny Palais des Sports Mahamasina. Hiaranohana isika rehetra. Fitirana Telo Rivoria, Boisson officiel, Ovive, XXL, transporteur officiel, Ocean Trade, Pierre Amias, Vigie, Groupe Filatex, Staff represent nos sponsors. Telma, Safid numéro 1 malagasy. Misy zava-baovao indray ao anatin'ireo lavage Kiri ankafizinao. Ny lavage Kiri vaovao izay efa be calcium azy vitamine amin'izao fotoana izao dia mbola miampy fer indray. Ilain'ny ankizy amin'ny fampiasana vatana sy saina, eto fa na ny lehibe ihany koa ary. Matsiro sy mampazoto tomana foana mba ho fafinareta amin'ny mpianakavy. Lavage Kiri, ho finaritra ny tontolo andronao. Si on ne fait pas ce qu'on aime, on n'existe pas. C'est l'heure, petit. Maintenant que tu sais pourquoi tu te bats. Round après round, t'en apprends plus sur toi-même. Quand je suis monté sur le ring, c'était pas que pour moi. Mbola faly miaraba anao hatrany tonga soa ato anatin'ny tapany faharoa ny fampahalalam-baovao eto amin'ny vita lavitra Cool TV. Ny tontolon'ny alika eto Madagasikara, ny firoborobon'ny chien de race sy ny famerenana laza ny coton de Tuléar ary ny ady amin'ny aretina aromotana. Pazo ny alika no hotanterina aminao
anatin'ny fandaharana lalindra mpitso manomboka amin'ny 7 ary ny sombin'izay fanadihadiana tanteriny mpanao gazety Cool TV izay. Isan'ny sehatra iray miroborobo eto Madagasikara tato anatin'ny folo taona farany ny fanafarana sy ny fiompiana chien de race, berger allemand, amstaff, malinois, dog, rottweiler isan'ireo alika be mpanafatra. Ny firongatry ny tsy fandriampahalemana no isan'ny antony nampiazakazaka izay fanafarana chien de race izay atao mpiandry tanàna na ny chien de garde. Lafomba vao makasika ny fampandrosoana Kosindray. Mahatsapa ny vahoaka any amin'ny distrika ny Vavateny ny commune Miarinarivo fa ny fanamboaran-dalana no antoka iray lehibe ahafahana mampandroso ny fotony. Tsy ny andro tompon'andraikitra na fanjakana, nrotsaka antsihatra ny vahoaka ho amin'izay fanamboaran-dalana izay ho tombotsoa ny rehetra. Henri Florian. Isan'ireo commune sarodalana teo aloha ny commune Miarinarivo ao anatin'ny distrika ny Vavateny. Ity commune ity izay isan'ireo sopotra amin'ny vokatra maro samihafa toy ny gazaka, ny vary, ny jirofa, indrindra fa ny vanille any amin'ny distrika iny. Sakana amin'ny fahafahana mamoaka ny vokatra nefa ny lalana izay natana fahasimbaina tanteraka. Finiavana avy amin'ny fokon'olona sy vahoaka ao amin'ny toerana no nanaovana ny fanamboaran-dalana ho tombotsoa ny besiny maro. Ny tombotsoa azo satria ity lalagna ity dia lalagna efa ela be no nangadiny fokon'olo. Ny olana eto zany dia amin'ny fivezen'ny fiara dia reto bizo reto zany miteraka accident vokatry ny tsy fipetrahany izay tsy fisiny izay bizo zay amin'ity axe ity dia zay ny agnisan'ny agnanaovana zao bizo zao satria raha vita reto bizo reto dia ivezivezy ny fiara malaka ny vokatra ihany koa raha sanatria misy ny tsy fahasalamagna dia agnisan'ny ahafahan'ny olona mamaha zay olana zay zay ny fisiny biso eto amin'ity axe ity. Ankapobeny dia ny fokon'olona tanteraka no nangady an'ity lalagna ty. Raha vita ty reto biso reto dia tegna hoisiako ny goavagna mihitsy amin'ny famoaham-bokatra satria araka voalazantsika zay zany maro ny vokatra any amin'ny tantsahagna nefa noho ny tsy fisiny ny biso mendrika amin'ity axe ity dia tsy afaka mivezivezy tsara ny fiara fa tegna ivoaka ny vokatra raha tegna vita ty biso reto sy ny fagnatsaragna ny reto lalagna reto. Ankoatra izay nisy ihany koa ny fepetra ho fanaramaso ny ezaka indrindra fa ny zava-beta ny vahoaka tahaka izao. Tamin'andro taloha zany ireny mogo sy ny fiara vaventy zany ny tegna fahavalon'ny lalagna. Rehefa nataon'ny vahoaka moa zany ny fagnatsaragna, rehefa vita ny fagnatsaragna zany dia nametraka barrière zany ny commune roa, ny commune ny Tanamarina sy ny commune ny Miarinarivo nametraka barrière ao an-Tanamarina koa. Ka ny fiara maventy zany zao tsisy mahazo mandeha miditra amin'igny lalagna fa ny fiara madinika tahaka ny 4x4 fogna zany no miditra amin'igny lalagna. Misy fepetra sy lalagna napetraka ifampifiezagna ho amin'izay olo mampiasa herisetra amin'izay satria sandrom-bahoaka io dia tsy azo tsontsony avy. Singa ray miantoka ny fampandrosoana raha toe-karena amin'ny faritra ray ny lalana. Na eo aza ny fahazotoana amin'ny vahoaka ny fotony amin'ny faramboaran-dalana tahaka izao, ilaina ihany koa ny tosika sy ny fanampiana ara-pitaovana avy amin'ny fitondram-panjakana ahafahana manamora ny ezaka ho fampandrosoana ny fotony. Izay ihany koa no entina miampita amin'ny maresaka iraisan'ny pirenena Nigeria na hemitra amin'ny sabotsy 7 ny volana febroary zao ny fifidianana ny filoham-pirenena any an-toerana
olana ra-pitaovana no amboarany seniany ny toerana fa hoantony fanemorana. 84 millions d'électeurs étaient appelés aux urnes. Mpanaramaso ny fifidianana, fiarahamonim-pirenena, mpifidy, samy taitra taoriny ny fanambarana nataon'ny Vomera maleo tena misana ny fifidianana any Nigeria fa embotra herinandro. Izany hoe ny 13 febroary izao ny fifidianana filoham-pirenena sy solombavambahoaka tanterahana any an-toerana raha tokony ho tanterahana tamin'ity androany ity. Fanambarana izay tara raha ny fijeriny maro azy satria ora vitsi-monja mialohany tokony voan'ireo mpifidianana no ny voany izao fanambarana izao. Tsy fahatomombanana ara-pitaovana no voalaza fa anton'ny fanemorana. Fitaovana inona tsy nahazombaliny mazava ny seny any an-toerana. Raha tsy aivina, 420 tapitrisa no isan'ny mpifidy anefa ny adidiny amin'ity fifidianana filoham-pirenena sy solombavambahoaka tanterahana any Nigeria ity. La décision a été quasiment prise d'un reporter. Izay ihany koa tomboky lasy tomboky vavy ny masaka azo naroso tamin'ity alina ity ankasitrahana feno ny fanarano izany hatramin'ny farany. Ny sampana fampalamba avao ny fahita lavitra Kolo TV dia mame fotoananao raha mipitso amin'ny ora mahazatra. Ny tena kosa dia mametraka ny veloma manapitafy, veloma tomboko. La 4G by Telma vous a présenté Ny Vavao. Narainao teo ny fampalalam-baovao miaraka tamin'ny Lavashkiri ho finaritra ny tontolo andronao. Batimax vous propose sa gamme de luminaires rustiques en suspension avec applique pour tous les modèles à 70% de remise. Offre valable jusqu'à épuisement du stock. Alors, n'attendez pas. Batimax, la qualité au meilleur prix. Nanolotra anao teo ny fampalalam-baovao.